volamena tsara rafitra ny fiainanao fomavany no azo atao tombotsoa tsy voavidy vola tena tsara nampiasa ny rivotra ny masoandro milamy madio toromaso sakafo ara-pahasalamana katio fampiasana ny fatanasaina tomfanay natsokian jesosy tompompamonjy mpiay fa alalana olo zava-kendrena fahasalamana ny voalohan-karena ny fampiasana ny rano ny rivotra ny masoandro toromaso fanatanjahantena sakafo raha tsy mahalala olony ianao dia hitarika tsy fahasalamana zany fahasalamana voalohan-karena kolokolo isanandro vavolamena tsara rafitra ny fiainanao fomavany no azo atao tombotsoa tsy voavidy vola tena tsara nampiasa ny rivotra ny masoandro milamy madio toromaso sakafo ara-pahasalamana katio fampiasana ny fatanasaina tomfanay natsokian jesosy tompompamonjy mpiay fa alalana olo zava-kendrena fahasalamana voalohan-karena fa alalana olo zava-kendrena fahasalamana voalohan-karena tandrovy ny fahasalamanao miarabantsika rehetra tompoko maro ny olona no milaza ho reraky ny arerahana ary ianao moa vizana noho ny arerahana ve androany dia iresaka momba ny toromaso sy ny fialan-tsasatra isika eny misy fiasamihafana ny toromaso sy ny fialan-tsasatra amin'ny akamaroan'ny olona ny fialan-tsasatra dia midika tsotra izao hoe toromaso ny fialan-tsasatra dia tsy azo ilazana ny atao hoe toromaso ny toromaso dia tena fialan-tsasatra lalina no ilazana azy amin'ny ankapobeny manana firiora isan-kalina hatoriana ianao ireo mpahay siansa dia milaza fa ny idealy dia ny fananana fito na valora hatoriana isan-kalina misy olona sasany mila toromaso bebe kokoa fa amin'ny ankapobeny ny toromaso mihoatra ny adiny 7 na latsaky ny adiny 9 isan-kalina dia manimba ny fahasalamana fantatrao ve fa ny olona iray tsy matory indray andro sy indray alina mitohy tsy matory dia mitovy amin'ny olona mamitoka nahoana io olona io dia tsy afaka hitondra fiara ohatra impiry no ainotsika olona matory eo ampamiliana fiara tadidiko indray mandeha taona maro lasa izay raha teo ampitondrana fiara aho dia restory sekondra vitsivitsy fontsiny ary izany dia toejavatra ratsy niseho satria tafavoaka ny arabe ny fiaranentiko izany dia nitarika ny fivadian'ny fiaranentiko ihany koa antenaiko mba tsisy olona anao itoy izany tsy mety amin'ny akamaroantsika no tsy atory amin'ny alina fa saika ny olona rehetra dia matory latsaka ny ora tokony ho izy tena ratsy izany amin'ny fahasalamana ary mety ahatonga aretina ratsy toy ny fatapahany lalandra aretim-po ny homamiadana sy ny maro hafa amin'ny ankizy ny toromaso tsy ampy dia mety ahatonga olana eo amin'ny fitombony eo amin'ny fianarany amin'ny fifantohana sy ny fitadidiany misy fomba fiteny izay tsy adiniko fony fahazaza milaza hoe matory aloha sy mifomaraina dia mahatsara ny fahasalamana sy ny fitombony tena zava-dehibe ny manapa-kevitra ny matory bebe kokoa nefa matetika dia tsy mora izany indrindra ho an'ny olona tsy mahita tory indreto misosikevitra atolotro azo ampiarina azahoana toromaso tsara voalohany tsy misakafo sy tsy misotro rano
adin-droa na adiny 3 alohan'ny atory. Faharoa, mihinana sakafo maivana amin'ny alina ary alana ny mihinana sakafo be menaka satria mampahela ny fandevonan-kanina izany. Tsara kokoa ny matory aorian'ny fandevonan-kanina. Azadiny koa nefa fa raha misotro ranon-javatra be dia be ianao alohan'ny atory dia mety fo mipipi amin'ny alina. Raha manao izany matetika ianao, move tsy ho sarotra ny ahitana atory indray. Sa tsy izany? Ny fahatelo, ny fatoriana amin'ny ora tsy miovaova, ary raha azo atao dia alohany amin'ny 10 ora sasany farafaharatsiny. Faefatra, andramo ny manamboatra efitrano alohan'ny atoriana amin'ny fametrahana ny zavatra amin'ny toerany mba azahoana fitoniana. Ary alao ny raritsaina na ny stress. Fadimy, matory ao amin'ny efitrano maizina. Misy olona tia matory miaraka amin'ny hazavana malefaka. Raha tsapanao fa mety aminao izany, nefa ialao ny hazavana be loatra ao amin'ny efitrano. Ny fahenina, tsy tokony isotro kafe na ranom-boankazo misy kafeina na zavamamy. Tsy mampatory mantsy izany. Ny fafito, manaova fanatanjahantena. Ny mpikaroka ao amin'ny université ao Stanford any États-Unis dia nanao fikarohana tamin'ny olon-dehibe manelanelana ny 50 sy 40 taona. Voatsikaritra izy ireo tamin'izany fa ireo izay manao fanatanjahantena sy manana olana eo amin'ny torimaso dia mahazo ora iray amboniny isan-kalina taorian'ny 12 herinandro rehefa nanao fampiasam-batana 30 ka hatramin'ny 40 minitra isanandro, tahaka ny aerobika sy dia tongotra maika 4 isan-kerinandro. Fahavalo, makatara masoandro 20 ka hatramin'ny 30 minitra isanandro mandritra ny 3 na 4 isan-kerinandro. Fahasivy, mihinana sakafo betsaka melantonina, hormona izay manampy amin'ny torimaso, izay hita ao amin'ny serialy toy ny katsaka, avoanina, vary, voatabia, akondro. Mihinana izany matetika. Fahafolo, miankina amin'Andriamanitra. Fantatrao ve fa misy olona izay tsy mahita tory no ny eritreritra no ny olana izay mety ho amin'ny antony arakasa, ara-pianakaviana, ara-bola, tsy fampimbola na ny mifanohitra amin'izany dia ny fananam-bola be loatra ka tsy aintsony ahoana no hiterizana nampiasana izany na ihany koa no ny tahotra saovery izany vola be izany. Andriamanitra nefa dia tsy misalasala ny tondra vahaolana ho antsika. Ny Baiboly dia milaza ao amin'ny Salamo 7:20, andininy faharoa, dia milaza fa Andriamanitra dia manome torimaso mamy ho an'izay tia azy. Ary Andriamanitra dia mikarakara antsika. Eny, izy dia mikarakara anao ihany koa. Ento eo aminy avokoa ny olanao rehetra fa tianao izy. Misaotra betsaka ary amin'ny manaraka indray.